Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 9 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 10 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tendrony avaratra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona amin'ny tsitokotoko mety arahin'orana manakaiky an'i Taolagnaro any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Hahatratra 3 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina noho ny alondrano toy ny avy atsimo andrefana. Hahavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 52 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Toliary. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2,5 metatra fa hihena miandalana rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray ny maraina any amin'ny tapany avaratra. Ho maina kosa any an-kafa. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2,4 metatra manakaiky an'i Morombe ary ho 2 metatra manakaiky an'i Maintirano. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray ny maraina manakaiky an'i Cap Saint André. Ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny fitsoky ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an' Analalava. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadin'ny mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Mety hisy tandrifin-drahona amin'ny maraina manakaiky an'i Nosy Be. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ny morontsiraka rehetra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadin'ny mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.